Eo ihany tsika aloha. Nona be milaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Tiako ianao. Finday cadeau antsika roa. Araraoty, fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max sy FM Prime miampy data maimaim-poana isam-bolana mandritry ny enim-bolana. Tsotra fotsiny, tonga avy haingana eny amin'ny Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Zao io zoky. Tena ohatran'ny mba mila anao maika aho zany e. Tsy aleo ve amin'ny manaraka fa hitanao za manao fotoana amin'olona. Ka izy tena zava-dehibe amin'ny fiainako ilay izy azon-drazoky a, tena lehibe ilay izy. Zavatra koa zao ohatran'ny hoe mba ohatran'ny baikely mba misondrotra, mba makamaka an'ilay ambonimbony kokoa azonao ilay izy razoky. Ka ny zavatra tiako atao zany mba hanova anarana aho zany. Ah! Io manova anarana io tsy moramora azonao. Mila fitsarana io. Efa vita zany, efa milamina na any amin'ny fitsarana. Raha mbola velona ny ray aman-dreninao Mbola any daholo la pauvre Sabaina. Dia raha mbola mila hoe ry zareo koa manome. Enao zao zany olana. Za ahoana? Enao zao zany olana amin'ity raha zao côté fa tonga dia efa lasa zao. Za ahoana? Za za? Enao raha prez, enao président ny olana, azonao. Tsy za, tsy aa, tsy olana, tsy olana zany aty amiko. Enao Iza ary le anarana tianao ovaina e? Iza? Ny anarako? Ah. Ah, ny anarako ala fitombenana Zamba. Hitanao za fa mampime anao le anarako. Ah, azafady fa hoe le eritreritry le ray aman-dreny namorona le hoe raha fitombenana Zamba no nampime ahy fa azafady. Ah, fa raha izay le izy ah, raisiko an-tanana zao dia zao ah, tsy raharahantsika izay fotoana amin'olona any fa tonga dia ovaintsika zao ny. Tout de jojo ah. Tonga dia tout de suite. Tena Hoy teny vazaha. Tonga dia ovaintsika ilay anarana. Sotra Ah, betsaka raha aleo sady efa mampiesina koa ilay olona anaovana Mahafinaritra fotoana. mihitsy ilay izy. I fitombenana Zamba. Ovaintsika inona ary ilay izy? Io tonga dia ovaintsika hoe Rafitombenana Zankri. Le Zamba zany ohatran'ny hoe meda be fa le Zankri ohatran'ny tsoriaka be azonao. Zay no anaovana azy. Fa nga sy le Rafitombenana no ovaina e? Aa le Zamba no soloina Zankri. Fa Rafitombenana eo ihany. Ah ka raha izany indray dia andana aloha ianao mandeha fa aloha manaraka fa aloha hiandry an'le fotoanako amin'le olona ihany. Andao, andao, andao. Fitombenana. Rafitombenana. Ah tsy mety ve raha ohatra atao hoe Rafitombenana Henri? Eo ihany tsika aloha. Nona be milaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Gratuite, gratuite, gratuite. Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 30 avril. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 TTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotry Nirimage.